Ranzavanistene ni Universitatea Antananarivo tena katsindray kosa dia nisehoana fihetsiketsehana tamin'ity andron-droany ity teny an-toerana ny toeram-pivarotana dia nisy ny voaroba tao anatin'izany nisy ihany koa ny torabatso samihafa sy ny fandefasana entina mandatsa-dranomasina tanterahan'ireo mpitandro ny filaminana rivoza iarahantsika fa nampiantso ny fikambanana pedagôjika ifampidinika ny mahakasika ny vampiakarana ho zato isan-jato ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra ny onivon'ny fiadidinany fiadidinany Universitatea Antananarivo mialatsiny ary tao anatin'izany moa no nanambaran'izy ireo fa alefa hodiniana ao anatin'ny tetim-bolam-panjakana amin'ny taona ho avy ny mahakasika an'izany. Andalam-pamolavolana ary izahana ampidirina ny volavolan-dalàna momba ny tetim-bolam-panjakana amin'ny taona ho avy izany hoe amin'ny taona 5 sy 8 ny fampiakarana ny vatsim-pianarana. Raha ny zava-misy ankehitriny dia sarotra ny ahatanteraka izany fampiakarana izany amin'ity taona ity. Isan'ny songatana moa tao amin'ny fihaonana teo amin'ny solotena ireo fikambanana pedagôjika ahitana ireo departementa rehetra anivon'ny Universitatea Antananarivo, ny lehiben'ny etablissement tsirairay ary ny filohan'ny Universitatea Antananarivo izay notanterahana androany teny Ankatso. Raha ny fanazavana hivoaka atao an-tsaina koa ny vatsim-pianarana ho amin'ny taom-pianarana 3 sy 4 arivo, 4 sy 4 arivo ity taom-pianarana oniversitaire ity izay vao iray volana monja izao no nanomboana azy. Mahakasika ny raharaha oniversite Mahajanga dia fantatra fa hitondra amin'ny famahana ny olana ny anan'ity oniversite ity tao anatin'ny folovolana izao ny fanaovatsininy tondrozohitra izay miompana amin'ny fisian'ny fiarahamonina amin'ny filoan'ny oniversite sy ny mpianatra ao an-toerana. Andalam-pananganana kosa ny komity mpanatanteraka sy ny komity mpanaramaso sy ny mpanaotombana eo anivon'ny oniversite. Ny mafisiny tao anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika fa tanjona amin'ny fametrahana tondrozohitra moa ny ametrahana fitoniana ahafahana mirosa ny fanatanterahana ny fanambany ministera dia ny fanaovana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika ho andry entina mampandroso ny firenena. Ezaka ataony ministera tompony andraikitra amin'izao moa ny mandresy lahatra ireo mpandray anjara rehetra voankasika amin'ity sehatra fampianarana ambony ity iray efitra aminy amin'ny fanatanterahana izany.